Café ok vao mifoha vao maraina de sady malahelo no gaga satria vao première fois zany hatramin'ny nahatsiarovana tena no mahita cyclone karahan'izao. Résultat an'le cyclone zahaiko anareo zao, mampalahelo le izy, mampalahelo zao zany. Za moa avy aty ambony, avy aty amin'ny trano no mijery zany a, asehoko anareo le izy a zao. Rodana ny tranon'olona zao a, zao tena mampalahelo a, jana be ny tafon'ny garage moa zany a, de io lasan'ny tôle daholo, lasan'ny cyclone moa zany, lalana tsisy tsony a, someko zao vao hivoaka anao de misy jiro mianjera zay eo zao le izy. Mampalahelo a, mafy be, tena ohatran'ny tafio-drivotra enjana be reny mihitsy ny tranga. Asehoko avato nareo a zao, nenay zao ny bidon ny any ambony tôle io lasa io, io le any ambony tôle le asiana rano reny lasa le izy eo ity ny tôle teto a, tonga de nanidina mihitsy de lasa ao ambadika eo, asehoko anareo rehefa avy eo a, grave be. Lasa ange nareo entiko aty de asehoko tsara an'ilay izy e. Zao zany zao ny aty io, mampalahelo a. Zao deka mazava mihitsy ny tanàna ty, le bidon any ambony tôle reny a, any amin'ny anay a, lasa e. Zao ambamboatra eo. Zao na ny trano vato azany a, trano vato moa filazana aty Tamatave ny hoe béton a, de misy eo endaka, misy ny tonga de simba mihitsy eo zao, mampalahelo a zao, grave eo ry zalahy reo, samy manamboamboatry ny azy. Tony zavatra itony moa zany de mipitsika mihitsy reo eo, de jerevinareo avy aty ambony a, ty zao inona moa ty, ohatran'ny am'le jiro ato amin'ny tanàna fa avy any avy ary ambany ary amin'io bandy kely io, entiny miakatra aty ambony aty mihitsy le izy. Eritreretinareo amin'izany ny dégâts an'le rivotra ty a, entiny miakatra aty ambony aty, nefa io bandy kely io avy any ambany any amin'ity jironay a ambany ty any anie izy io, grave. Eto zany zao rehefa mivoaka tokotany zay tsy afaka mivoaka fa eo ao de bloqué, misy jiro areo, courant na Jirama moa zany tapaka, mampalahelo e, jerena e, zao zao ve de izy rodana zao to de hitanao mihitsy hoe mazava ny lalana rehetrarehetra zao, grave be le izy, tena ohatran'ny nanao deuxième tour le izy a, tamin'ny voalohany tsy de naninona fa ny après tena tonga de rotika e, rotika sy tsy rotika. Tsy maintsy maka olona koa. Tsy maintsy maka olona. Tamatave io, Tamatave aty aminay, aty aminay io. Lasa anie nareo toko any ambany somary mijery ny an-toerana mihitsy de vitanareo rehefa avy eo izy. Lasa hoe hidina tsikelikely a. Zao hidina amizao fety a. Lasa hidina tsikelikely a, vetivety fotsiny a. Ny ato an-trano moa zany de rano be a. Lasa tsy haiko na mbola mahazo réseau fa hidina de asehoko anareo, jereo reo, mampalahelo, mampalahelo. Lasa hidina vetivety. Fa aty ambony ary tratran'ny rano a, vao may ny ambany. Ao, somary tapaka kely fa ratsy le connexion a. Io. Hitanareo zao ito tafo eto a, tafo le garage a. Lasa ary eo, lasa manidina ary mihitsy ilay izy. Zany hoe tafo mafy be nefa io a, de voatsidina any, de zay eo vany tatrano moa zany a. Ty le teneniko teo anareo, lasa eto hivoaka eto an-tokotany zany, tsy tafivoaka fa lasa io moa e, potika daholo, grave eo. Misy an'io poteau ohatra milatsaka io zany, de sady tsy tafivoaka zay raha hivoaka ato a, rano fotsiny a, matahotra koa ianao sao de misy électricité a, de sy ny sisa zay. Enjana be a, enjana be, malaladalaka ny tanàna. Ry madama moa retsy mitsiritsirika vary ambony retsy a, enjana, enjana zao. Ok, ka zay a, tsy atao lava ny resaka fa misaotra antsika tamin'ny fitondrana am-bavaka rehetrarehetra. Ny mahafinaritra moa de ny aina moa zany rehefa tsy manino tsy manina, de zay ny zava-dehibe indrindra e. Jerevinareo fa na le tuktuk ary hoa isaky le orana, isaky le cyclone fa io. Enjany ty, enjany ty. Zao samy mikarakara moa zay te hikarakara. Zay juste mizara kely an'izay fotsiny fa tsy hanao zavatra de hoe lava be fa mampalahelo. Zay. Tranon'olona ary jereo fa tena misy goaka mihitsy. Mampalahelo. Eh, isaorana aloha ny Tompo fa ny an'ireo message zoky moa tsy de hoe nisy naninona loatra fa le mijery an'ilay manodidina, araka ny teneniko anareo, le bidon be avy any, hitanareo le ambony tôle apetraka ireny, ireny fotsiny no nanidina mipitika, de rano zany zao no tsisy a. Tôle be ty koa niala de tsy nandeha tetsy itsy a. Ankoatran'izay tsy de hoe nisy naninona be loatra. Isaorana betsaka ny Tompo. Eo mazazava aloha zany ny tanàna. Zay. De raha manana lasa alongany a. Raha manana havana aty Tamatave nareo de ny fahendrena mba miantso kely an'zareo e. Zany a. Miantso kely de mba maka hery fa enjana be iny. Enjana be. Nandeha voalohany le izy a. De avy eo le izy niverina fanindroany. Le izy niverina fanindroany iny no tena giravy. Giravy nanao an'izao dégâts rehetrarehetra izao. Zay vao verina fahatelo, tsy haiko intsony na faharoa na fahatelo ry zandry kely ato fa hoe zandry kely. Fahatelo le izy teo, le efa namatran'olona rehetra teo. Ty moa zany boay kely zanaky ny gardien. De zay. Mankasitraka antsika rehetra e. Juste mizara fotsiny a. De mirary soa, mirary soa, mirary soa be dia be. Ok a. Ok.